Trano-pilaminatsaina ve ianao? Nataonao mihitsy sy tolotry ny analogy ity. Trano misy jiro sy rano mafana, zaridaina ary tonga ny fiara amin'ny vidiny tena mirary. Misy efitra 3 na 4 arak'izay ilainao any an-dranomanilatra Tsirabe. Tarafin'izao sahady angeny hankantony rehefa ho fenoinao fanaky raiso tanana no avinao. Atsoa ny laharana 032 05 910 56 na midira ao amin'ny tranokala analogue.amg. Andao hiara-norina ny tanànantsika. Le vrai plaisir de beurre. Femmes, nous voulons être nous-mêmes, libres et respectées. Femmes, tour à tour fortes ou fragiles, nous aimons. Femmes, nous profitons de chaque instant de la vie. Softex, pour nous et tellement nous. Tiwela. Ankafaliana trano tomboky lasy tomboky vavy ny tsidina ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasana ho indray anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny KOLO TV sy ny KOLO FM hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny valim-pifidianana avy hatrano anomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity hariva ity. Birao-pifidianana miisa 7,790 amin'ny 1,4 manerana ny Madagasikara hatreto no voamarina. Mahatratra 1,240 isanjato ny tahapavitriana amin'izany. Toy izao ny filaharana araka ny salanisa azo. Mbola mitana ny laharana voalohany i Journal de KOLO manana ny 3,1 isanjato ny vatomanan-kery. Faharoa i Rajonary Mampianina 5,40 isanjato. Nahatratra 10,4 isanjato eo amin'ny voka-pifidianana Vonjimaika ny kandidany malagasy miara-miainga ajo Andriananarivelo. Mbola mitana ny laharana fahatelo ihany izy hatreto. Faha-4 Vonjimaika i Roland Ratsiraka manana ny ta 8,30 isanjato. Faha-5 i Kami Vital amin'ny Sambato 4,70 isanjato ary faha-9 Edgar Zafindrava amin'ny Tambato 4,50 isanjato. Tsy aivina fa ny 9 Novambra izany hoe afaka 4 andro no fe-potoana napetraky ny Senita amoana ny vokatra Vonjimaika. Fa mbola mahakasika izay fifidianan'izay hatrany mahery ny 5,10 ireo fitaraina efa voarain'ny CES eo am-pelantanana amin'izao fotoana izao raha nambaran'izy ireo. Misy ny kandida ary ireo olon-tsotra ny tena maro. Mitovy avokoa ny votoaton'ny fitarainana anisan'izany ny fangatahana fampitahana ireo vokatra voarain'ny Senita sy ny CES ary ireo kandida ny farana androany tamin'ny 5 ora ny fanaterana ny fitarainana araka ny voalazany lalàna. Ezahana ho ireo mpikambana eo anivon'ny CES ireo ny amaly ny fitarainana izay voaray eo am-pelantanana alohan'ny fifidianana dingana faharoa fanatetiana. Saika ny ankabeazan'ireo kandida no nanatitra ny taratasy fitarainan'izy ireo androany. Nahitana ny solotenan'ny kandidan'ny Iarakisika, ny Général Kami Vital, ny AMP na ny Ampela manao politika izay tarihin'ny Ramatoa Brigitte Rasamuel, ny MDM tarihin'ny Pero Rajonarivelo ary ny avy amin'ny antoko monima monja Rondefo. Mariky ny tsy fahatomombanana na ny tsy fitovian'ny vokatra teny am-pelantanan'ireo kandida voarakitra ao anatin'ny fitarainana avokoa. Ho an'ny kandida monja Rondefo dia ny fanafoanana avy hatrany ny fifidianana no tanterahana tamin'ny 15 ny volana Oktobra teo no votoantiny ny fitarainana napetrana noho ny tsy fisiany ny mangarahara. Ny taratasy napetraka tamin'ny CS androany moa zany dia fitarainana na requête en annulation zany ny élection du 25 octobre 2013 teo. Fangatahana ny amerenana ny premier tour ny élection iny. Raha ny logiciel fotsiny koa zany no resahana dia nantenako zao miteny zao ohatra dia nahazo karaha-pifidianana 3 amin'ny toerana 3 samihafa any Ambolokandrina, any Antsakaviro, any Toliara. Zany hoe zany azo atao tsara ny mampifidy olona anankiray be da be zany
ao anatin'le fandaminana nefany a araka ny voalaza tany amin'ny voalohany dia le logiciel dia tsy tokony hahafahana manao an'izany. Ho an'ny Général Camille Vital izay efa nanambara ny isin'ny fiaramentany kandida hiara isalamba isin'ny mangarahary ny anivon'ny senita dia voarakitra ao anatin'ny taratasy fitarainan'izy ireo ny tsy fahatomombanana teo amin'ny birao mpandatsaham-bato. Araky ny tokony ho izy zany rehefa mahita zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny dia manao requête zany ny candidat dia izay no mahita anao misy un certain nombre de bureaux de vote zany nahitana lesiko ary eritreretina fa tokony apetraka ho requête. Zany mitarika amin'ilay fanofanana tanteraka ihany koa ve ny fifidianana ny candidat hiaraka isika sa? Non, requête nge azonao atao na fifidianana iny na fifidianana nga moa voatery io tsy maintsy hitarika hoe fandrotanana le fifidianana. Raha toa moa ka hoe be da be loatra le lesiko na ohatran'izany eritreretina angamba fa tokony eritreretra kosa ny tompony andraikitra. Ho an'ny solitena ny candidat Perora Jenarvely kosa indray dia ny firaketana an-tsoratra izay voarain'ny candidat manamarina ny fitazonany ny laharana faharoa ao amin'ny faritra Atsinanana anona terin'izy ireo tetsy amin'ny CES tsy mitovy velively amin'izany anefa ny vokatra navoaka ny senita. Na loatra ary no misy an'izao zay hipetraka demokraty foana zay na tiana sy tiana kanefa kosa mba mieritreritra ihany zay tahaka eritreritra dia zay natonga anay nangataka zany amin'izao fotoana izao ny hoe asio zany confrontation ny ireo procès-verbaux ireo satria everinay fa tsy mety mihitsy izy ary tsy rariny satria manana zay zao pelatannay zay versinay apetrakinay any amin'ny fitsarana sy any ampanapaka n'io zavatra io dia procès-verbaux tsy mifanaraka amin'ny zavatra mivoaka mihitsy le izy. Ho an'ireo olon-tsotra izay sendranay tetsy amin'ny biraon'ny CES dia ny fangatana ny fanafoanana ny vatin'ny candidat laharana fahatelo no voarakitra ao anatin'ny fitarainana izay naterina izy ireo androany. Noho ny fampiasana fananam-panjakana ny fanaovana fampelezan-kevitra oren'ny fotoana no antony izay fangatana ny fanafoanana ny candidat laharana fahatelo izay. Izay nahita fandikan-dalàna nandritra ny fifidianana sy ny fotoan'ny fampelezan-kevitra dia nametraka izay requête satria mino hoe ny olom-pirenena tsotra koa dia mahazo mangataka ny fampiarana ny lalàna. Disqualification na candidat. Numéro 3 fampiasana entam-panjakana, faneriterena mpiasam-panjakana, fanaovana fampelezan-kevitra ivelan'ny fotoana voafetra zany rehetra izany. Matompo tsanganeto manana proof ndehandeha fahatany akaty amin'ny fitsarana ve. Raha tamin'ny 5 ora izay nialanay teny amin'ny biraon'ny CES dia mbola maro ireo izay nanatitra fitarainana no milahatra eo amin'ny biraon'ny greffe. Ny fanontaniana mipetraka dia ny anandanja tokoa ve izay fahitana ny tsy fahatomombana napetraka ireo olon-tsotra na candidat izay. Ny filohan'ny CES rahateo izay efa nanambara fa mitsara araka ny lalàna sy araka ny fitoniana. Ary mbola maro moa ireo mpikambana eo anivon'ny kongresy ny tetezamita izay nandefa ny solotenan'izy ireo ihany koa nanatitra izay taratasy fitarainana tetsy anivon'ny CES tetsy Amboda izay androany. Mbola eo amin'izay pejy ny fifidianan'izay hatrany nivoaka tamin'ny fahanginany avokoa ireo mpanao politika navondron'olona manoloana ny tsy fahatomombanany fifidianana. Ho an'ny fiaraha-mientan'ny kandidana ny collectif des candidats dia ny fifidianana farany teo no tsy tomombana indrindra fanatiatiana. Ny arahana hita ny avancé nandritra ny 2020 ny volana oktobra lasa teo enina dia ireo mpanara-masin'ny fifidianana aza dia efa saika ny aiky izany avokoa. Natsikafin'ireo fiaraha-mientan'ny candidat nahitana ny Laneric Jean, ny profesora Tendrazana Arvelo, ny Wilson William, voninahitsy Jean Gène izay tsy fahatomombanana izay. Voix ny azoko zany ho manokana dia raha PV ty PV ara-dalàna 13 voix ny total. Nefa raha ny nalaina tamin'ny senita le izy lasa 9 échantillon zany zavatra mihoatran'izany zavatra zay nitadiavana hoe confrontation ka atandrana senita zay zavatra ohatran'izany fa tsy mety le izy. Ho ireo olona ireo dia hiteraka korotana ny tsy fisin'ny mangarahara ka tokony isy ny fampitoviana ny vokatra tonga ny anivon'ny CES sy ny anivon'ny ireo candidat. Nataony bulletin unique mba hialana amin'ny korontana, hialana amin'ny hosoka kanefa tena manantsaina ty gasy ty amin'ny fitadiavana hevitra hafa koa mba tsy hahatonga ny safidy-bahoaka ho tanteraka. Ahoana raha henontsika ny zavatra nisy teo
efa kosena mialoha ny bulletin reny romena an'le olo dia raha fa miverina le olo avy any le bulletin zay tsisy kosage zay ao amin'ny bureau de vote ro entina vidina. Tsy mbola nisy anefa ny vahaolana izay narosiny ireto farany ary mbola natanteraka fivoriana miaraka izy ireo raha mpitso iarana amin'ireo kandida namany ahafahana mahita ny vahaolana mahakasika ity raharaha ity. Mbola mahakasika ny fifidianana trano fa eo amin'ny fifidianana solombavambahoaka kosa indray. Mahery ny 30 ireo vehivavy ny latsaka ho kandida solombavambahoaka miankina na tsy amin'ny antoko politika avy amin'ny boriboritany enina eto Antananarivo tonga nanamafitra efa sy fahaizana manoloana ny fahaiza-mandamina sy mandrindra ny fampelezan-kevitra teny amin'ny Carleton Nanosy ny herinandro farany teo. Homelanja ny Miralenta isan'ny lohahevitra voizin'ireto kandida solombavambahoaka vehivavy ireto izany. Efa nisy fanomezana fiofanana sahala amin'ity natao tany Thomas Nantsiranana sy Mahajanga dia izao teto Antananarivo renivohitra izao indray. Mbola isy fanomezana fiofanana ho an'ny faritry Fianarantsoa sy Toliara raha nambara ny tompon'andraikitra 3 andro ny faharetany ho an'ny eto Antananarivo. Nisy fizarana mari-pahaizana ho an'ireo kandida vehivavy nanatrika izany. Trangam-piarahamonina kosa indray no anohizana ny fampahalalam-baovao. Vola 4 sy 2 hetsy ariary sy kavina ary peratra volamena no namonoana ireo jiolahy ny iray mpianakaviana miaramila iray tetsy Atsahavory Ambohijanaka ny aliny Asabotsy 2 Novambra farany teo tokony ho tamin'ny 120 alina. Trano folo no nasesin'ireo jiolahy notafiana nandritra ny asa ratsy nataon'izy ireo saingy tao amin'ny trano nisy ireo iray mpianakaviana io ihany no maty notifirin'izy ireo fanatetiany Ihaja Randrenatoandro. Miaramila iray antsoina hoe Razafindrakotiny Raymond miasa eo anivon'ny rezimanta Andro Sotoana na Rasy etsy Apetongolo ny lavon'ny jiolahy maromaro nanao fanamira miaramila mirongo basika Lakinikova nanafika tao an-tranony tetsy Ambohijanaka ny alon'ny Sabotsy 2 Novambra teo. Tifitra teo amin'ny fondy ary nivoaka tany amin'ny lamosiny nahazo azy tamin'izany. Tabataba be zareo hoe izy io mandrehatra jiro izy io dia tonga dia nitsofoka tatindray zareo valina dia tonga dia nitovira dia dia rehefa nitovira no vatika dia tsy navita ninina tsony tonga dia nilatsaka izany ka ho miperatra dia nokavina dia misofoko dia nirotsy dia volana Emilio teo son. Tsy nandroba fotsiny fa nampijalian'ireo jiolahy ihany koa mivady amanjanaka ity miaramila ity raha ny fanazavana azo. Toy izao ny zava-nisy mitantara ny vadin'ilay miaramila. Dia zay azaza zanako indray nataony nandady roalahy teraka ny trano satria mitady zavatra izy aiza mivola ozy izy aiza volamena aiza mirojo aiza ny telefona tsisy vola taminay ho afa vola kely fa zay tatsatsy manam-bola dia avy eo dia nalay indray le entana zany teo izy izy amantsana azy hoe atao amoto dia io ny tele raha hoentina rehefa aza vonosy rehefa nitetitrano izy dia atao mandady foana zay dia navoaka ny ray izay menaka nda ozy izy nareo mivoaka dia rehefa mivoaka aloha zay dia tafavoaka ny vavady dia zao nataony tsy ilaina mijerana fa tana miverina fa maty eo mivadinao. Trano iray teo akaiky ny tranon'ity miaramila ity ny voatafika voalohany tamin'izany ka rehefa tsy afa-po ireo jiolahy dia mifindra tao amin'ny tranon'izy ireo. Volamena izay ihany no nitakian'ireo jiolahy tao amin'ireo tranony tafihany ary nanapoaka basy foana izy ireo tamin'izany. Tao amin'ity trano voalohany ity dia ny ray mpianakaviana ny naratra mivelasin'ireo jiolahy tamin'ny basy teo amin'ny lohany. Zany soka tataony rehefa natato dia nambanany teo azy ambola dia nitsondromony tamin'ilay loham-basy ny vavandroko teto amin'ny androko teto dia izay vao nohotrany anina dia nangalany vola afity eto izay dia niforceny indray ilay vadika hoe hamaky an'ilay tsena tao ambany aka voalo amin'ilay tsena ambany dia nanaforce tamin'ilay tsena teo izy namaky an'ilay izy dia lasa nitsoka ilay vadiko dia ino no nielany teo dia nirokoraka ny tavatava nitsokasofle teo izy nanoatra ny solo tena bokon'olona zany. Roa raha tao aorian'ny tsoandro jiolahy vao tonga teny atoerana ny zandary. Raha ny fanazavana azy teo anivon'izy ireo dia ny tsy fahampiana fitaovana sy ny hasarotan'ny lalana no nahatara azy. Misokatra ny famitorana ataon'ny zandary amin'izao fotoana izao mikasika ity trangana vakitrano sy von'olona ity. Ialana tsiny raha somary hafahafa ny fandraisana ny feo tany an-tokantrano satria mbola tao anatin'ny alahelo sy ny fihetsepo tanteraka ireo tompontrano ka somary tsy nivoaka ny feo ny alarobia izao no fantatra fanaovana ny fandeveniny ity miaramila namony an'ity. Ny eto amin'ny KOLO TV sy ny KOLO FM kosa dia mirary fiononona feno ho an'ny fianakaviany tompokolahy.
Trano miisa 720 tafo no may vokatry ny trano niseho tany Marolambo ny 17 oktobra teo. Olona miisa 720 no tsy manan-kialofana vokatry izany. Raha ny fanazavana azo avy tany an-toerana dia avy tao am-patany na tonga ny loza. Fanazavana nalaina tamin'ny antso atarby avy tamin'ny namana mpanao gazety avy any an-toerana no arahinao. Isangana trano ny alatsinainy 17 oktobra 2020 Tanany Volano, commune ambanivohitra Andonabe, anatin'ny district Marolambo. Trano miisa 720 tafo no frehitra tamin'izany, ka ny 20 tamin'ireo hiatra 70. Araka ny fantatra dia avy ao amin'ny pantana tao amin'ny trano fonenan'ny Ramatoa feno tsara no ny andohan'ny afo. Efatra 20 tapitrisa ariary tetididin'ny zavatra may. Manangataka fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana zareo any an-toerana no ny vonana azo azy ireo. Tsy nisy ny ratra na ny ainana fohy. Ivadika pejy afa kosa indray isika manomboka ny volana Oktobra ka hatramin'ny volana Aprily mifamindran-dalana amin'ny fahavaratra ny vanim-potoanan'ny pesta. Mirongatra ary miakatra an-tanàna ny voalavo sy ny parasy izay mamindra ity aretina ity amin'ny olombelona. Amin'ny tanàna sasany miara-miaina amin'ny ponina ny voalavo fanadihadiana. Mahatratra amin'ny 1 kilao sasany ary mirefy 2.20 ka hatramin'ny 7.20 santimetatra. Tsy ao anatin'izay ny rambony, ny voalavo miara-monina amin'ny ponina fa indrindra ireo mpianatra ety ambolo-kandrina misy ny siteny mpianatra. Tsy vao izao ety no misy voalavo saingy nirongatra kokoa izany tatoato. Hatreto ny famotehan'ny voalavo izay rehetra sendra azy no tena mampanany mpianatra ety an-toerana. Mandripaka ny vatsin'ny mpianatra izy ireny ety amin'ny tranon'ny mpianatra. Ny visisa no tsy potiko ny voalavo. Ohatrany eto akatsy dia manokana zao préfabriqué dia hoan'ny le ohatrany rindrina iny zany, le plaque le trano le iny zany kokofany dia goka dia piteny. Ny anay zao ohatra ny lamba tena potika mihitsy ny ao anaovany azy satria lohan'ny le fitoeran-damba dia mitsofoka any izy dia tsy fantatra raha tsy efa andeha hampiasa an'ilay lamba ianao vao jerena dia efa potika le izy vao hitanao. Dia ny vary fotsy koa tena potehany mihitsy tena lany mihitsy zany e. Voalavo zany ilay teny tena mana dia mihinana biby fiompy mihitsy izy. Ohatra izay ny akoho ohatra zany kanakana be dia be any anatiny any zany misy matimaty any. Ny vanim-potoana mafana sy aviorana tony amin'izao fotoana izao no mampirongatra ny aretina pesta, aparitaky ny voalavo sy ny parasy. Tsy misy afa-tsy ny fitandronan'ny fahadiovana no ahafahana misoroka ny pesta. Misy fanadiovana zany ataonay, zany hoe lokala zany izy fa tsisy hoe général hoe misy manadio be ohatra zany, fa sy miankina amin'ny tsirairay zany hoe samy manadio ny tranony sy le manodidina anazy. Fanadiovana zany izay manana le rafitra RFDO finiavana madio ambolo-kandrina dia io zany no manadio isaky ny elakelan-trano sy ny manangona fako isan-tokantrano. Trangana aretina pesta miisa 4 alina no voamarina tany amin'ny OMS teo anelanelan'ny taona 1,770 sy 9,4 tamin'ny firenena miisa 520. Raha ho an'i Madagasikara manokana, trangana pesta miisa 520 no voamarina ka ny 20,100 dia nahafatesana olona avokoa tamin'ny taona 2012. Tokony hitandrina amin'ny fitandronan'ny fahadiovana ny tsirairay, edina amin'ny voalavo sy ny parasy, indrindra amin'izao vanim-potoana mampahazo vahana ny pesta izao. Eo amin'ny pejy ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony, mbola tsy misokatra akory ny fisoratana anarana hiatrehana ny fidirana manaraka eny Ankatso. Efa dodina sahirana sahady anefa ireo mpianatra avy lavitra mitady trano honenana mandritry ny taom-pianarana. Manahirana ny manao fangatahana trano eny amin'ny siten'ny mpianatra, mahatratra aman-taona ny fikarakarana ny antota-taratasy ilaina amin'izany. Voatery mitady trano eny amin'ny manodidina noho izany izy ireo mba tsy handaniany vola be loatra. Fanadihadiana Indien Ratsanson. Manahirana ny mpianatra vao afaka baccalauréat amin'izao fotoana izao ny fitadiavana trano hipetrahana mandritra ny taom-pianarana 13 sy 14 tsy misy vahaolana afa-tsy ny fitadiavana trano fainy mba hanamaivana ny fandaniana, manoloana ny fahalafosan'ny trano fainy, miara-manofa trano atao amin'ity trano ity ireto 3 lahy mpiray fiaviana ireto. Enjakenjana le fikarakarana an'ilay izy satria hatramin'izao mbola tsisy valiny fangatana moa tsy maintsy manofa trano ianao zany dia enjakenjana nofa trano dia tsy maintsy mbola mety hatra be amin'ny ray aman-dreny nofa trano.
dia ny hofatrano izany io manodidina ny 3 aly isam-bolana. Manofatrano izay amin'izao dia nefa ny trano manodidina aty azo lasaina hoe mora raha ampitahana amin'ny trano hafa any fa lafo ihany satria ny tena sahirana hoe avy any amin'ny sisiny no mianatra aty dia voatery mitady namana izany mba miaraka manofatrano dia mba hiarahana amin'ny zara ny hofatrano mandrapahita cité. Raha ny fanazavana azo avy amin'ny CROA na ny Centre Régional des Œuvres Universitaires d'Ankatso nanomboka tamin'ny 7 Mey 2012 teo no nisokatra ny fandraisana ireo antota taratasy fangatahana trano. Nahatratra amin'ny 75,000 ny isan'ny mpianatra nanao izany. Ny ena io isa io raha oharina tamin'ny 12,2 izay tafakatra 5,2 olana tsy fahampiany trano natokana ho an'ny mpianatra andrato fianarana ambony ety Ankatso na ny Cité universitaire. Olana ambonin'izay ihany koa ny fitarazonan'ny fikarakarana antota taratasy fangatahana izany. Betsaka amin'izy ireo no mitaraina, indrindra ireo avy any amin'ny faritra sy ny manodidina n'Antananarivo ary koa ireo avy any ivelany. Ny olana nefa zany tena tsy ampy ny fotodrafitrasa ety, efa miezaka ny tompona andraikitra, efa fantatra mihitsy hoe miezaka fa tsy mahasahana tsy mahenika an'ilay mpianatra be dia be zany zay fandraisana andraikitra ny tompona andraikitra zay. Io moa zany dia resaka fotodrafitrasa dia ny trano tsy ampy ny tranon'ny université, ny mpianatra ny université. Raha no heverina amaolana mbola tsy azo andraisana mpianatra ireo trano be roa notokanan'ny filohan'ny tetezamita. Mbola tsy misy fitaovana ao anatiny ary eo andalam-pijerena ny fitsinjarana ny efitra rehetra amin'izao fotoana izao ny tompona andraikitra. Miandry hoe misy meuble sy ny karazana ohatra izay fa dia ny hatramin'izao aloha zany dia hoe tamin'ny alresaka fividianana hoe mety ho zaraina teo alohan'iny aloha raha araky ninkely hoe tamin'ny entreprise nanao izy nefa ny hatramin'izao moa mbola tsy dia mazava tsara zany mombamomba azy hatreto aloha. Noho ny fitombony tinady, bizina mampiverina masokarena aingana ho an'ireo manana tany eny amin'ny manodidina ny fanorenana trano ampanofaina amin'ny mpianatra sy ireo vahiny toy ny Komorianina. Mitetina 7 alina ka hatramin'ny 2 alina sy 1 hetsy ny ofan'ny efitra iray arakaraka ny hatsarany sy ny habeny. Tafiditra ao anatin'izany ny vidin'ny jiro sy ny rano. 3 farafahabetsany ny isan'ny mpanofa zakan'ny efitra iray ety. Ho an'ny Fabrice zao ohatra 420 no isan'ny efitra mpanofainy, efa ho 5 taona izay. Betsaka ny olona mandalo eto aminy, na mpianatra na vahiny na olon-tsotra, manontany sao mba misy trano hofaina. Olona tena mitady be da be aloha Komorianina tena be da be. Olona étranger zany tena be da be. Dia côté reny. Dia olona mianatra eto. Araka izany, vesatra ho an'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra ny mamoaka vola am-paosy ho an'ny hofatrano na dia efa tafiditra ety Ankatso aza université izay tsy andovana saram-pianarana. Mbola tsy afabela noho izany izy ireo amin'ny fikarakarana ny zanany, indrindra ireo ray aman-dreny mananjanaka avy any amin'ny faritra. Pejy sosialy eo amin'ny lafin'ny fahasalamana na dia tsy mahalavy tany ary tsy tsinarena aza ny fitsaboana sy fitatiavana fahasalamana, ireo manana fidiram-bola antonony kosa ireo azo lazaina ho sahirana mikaroka izay mety eny anivon'ireny toerana mpitaiza olona ireny. Ho an'ny toerana iray nantona teny Ivato, manodidina ny 700 ireo manana aretina ela voasitrana no avy any amin'ny faritany fanadidiny Ilta Asinjo. Mitady fahagagana na hoe manantena mirakla araka ny fitenin'ny tanora. Tomasina, Mahajanga, Antsirabe, Androy sy ny maro hafa avy amin'ny faritra maro ny ankamaroan'ny olona tonga mitsabo teny eto. Maro ny aretina hita, samy hafa ny fisehony, tokana kosa ny fitsaboana, otra sy rano. Eo amin'ny 3 herinandro zany zao tonga dia efa mba mihetsiketsiky daholo zany dia ozatra atao hoe malemy avantany. Tarisaka teoria. Atao miroso. Zao zany mba efa fiovana hita. Tsy vitan'izany taloha? Tsy vitan'izany taloha. Misy amin'ireto olona ireto nefa tonga teto Antananarivo hatramin'ny volana maromaro. Misy kosa ireo vao herinandro na halatsaka aza. Ho fanamaivanana ny fahasahiranana, nanangana ity antsony zareo hoe hôpitaly kely ity ny tovovavy iray izay malaza ho mpitsabo, andraisana maimaim-poana ireo avy lavitra. Hita aloha tsy dia mandany. Tsy dia mandany fa ny fanafodinao fotsiny izany no ny menaka sy ny tambavy. Izay ihany zao no hoe mba ilana vola fa sakafo moa dia enao ihany matoa sakafonao dia ohatra ny sakafonao any trano ihany ny sakafonao aty. Tsy dia ohatra ny hoe tsy dia manahirana izany le izy. Maro ny fomba fitsaboana natoraly sy tsy mampiasa vokatra simika.
samy manana ny anitra ho azy ireo mpitsabo izay re isaky ny kion-dalana. Ny fitantaran'ny olona efa nahazo fahasitranana kosa no mampitatra ny lazan'ireny mpitsabo ireny. Avy any Tamatavy zay. Tena nampatonganareo hoe aty. Ka le izy narary dia hitany tamin'ny télé moa sady mivoaka tamin'ny gazety dia nandeha taty zay. Faherinandro mahery aho zao fa misy fiovana. Izany naheninao amin'ny zavatra olona nanatoro ahy anakaty. Efa ela nizakana ny aretina mitaizazy avy ireo olona tonga ety, efa nanaraka fitsaboana medikaly, tsy manana vola be atotona amin'ny fandidiana na ny fanafody ka mizaha indray izay hevitra natoraly. Mifameno ireo fitsaboana ireo an'ny sasany. Misy amin'ireto olona reto aza no mpiasan'ny hopitaly avy any Tomasina ary tsy nanakana azy tsy izany mahampety azy aty an-drenivohitra ny asany. Ity toerany anefa izay sady tsy hopitaly no tsy trano ahofa, tsy misy mpitsabo na infirmier reto, nefa maro no milaza fa mahatoky izany. Ny pejy fanatanjahantena kosa no entsika mamarina ny fampahalam-baovao amin'ity hariva ity. Raha ampitso no hiainga hiazo an'i Frantsa ny délégationna malagasy boxe française Savate hiatrika ny fiadiana ho tompon-daka eran-tany. Izatra ny toetrandro no anton'izao fiangana mialoha izao. Lalao famarana avy hatrany no atria ny rakotondrabe Johnny Laurent amin'izao famarana izao. Fanadidiny Marjone. Ny fahavononana ara-tsaina ara-batana ary ara-teknika no hiatrehan'ny rakotondrabe Johnny Laurent ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany izay atao any La Frantsa ny 24 ny volana Novambra avy izao. Eo amin'ny aiady boxe française Savate andeha mialoha ny lehilahy raha pitso dia hiainga eto Madagasikara. Izatra ihany koa izay toetany sy ny toetrandro izay. To zany samy tafakatsany amin'ny final samy sangany ary sarotra be koa zany hoe anambany adversaire zany fa tokony aloha tsy maintsy misy fa tokony zany hoe ibatatsika ny médaille d'or amin'ity taona ity. Tsy maintsy mody eto Madagasikara ny medaly volamena hoy ny filohan'ny fédération-ny boxe française Savate satria dia efa manana tombony lehibe isika amin'ny ity lalao famaranana ity. Fonintsika malagasy androbaka ny médaille d'or amin'ny final championnat du monde Savate boxe française senior izay eo amin'ny lanja latsaky ny 9 kilao soloany Johnny rakotondrabe Laurent tena ny malagasy amin'izany fotoana izany. Na izany anefa dia tsy atao ambanin-javatra ny mpifanandrana ny Johnny izay teratany Frantsay Sarah Ousmane no anisany ifanandrana amin'ity lalao famaranana eo amin'ny boxe française Savate amin'ny fidiana ny tompon-daka eran-tany any La Frantsa ity. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entina manakatona ny fampahalam-baovao tamin'ity hariva ity. Isaorainao naraka ny hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalam-baovao dia mbola manome fotoananao raha ampitso amin'ny iray ora irahanao amin'ny narindrana andrianomanana ny tena kosa metraka ny veloma ho amin'ny raha ampitso indray veloma to.